Izay an, fantatrareo tsara loholona, inona moa no tsy ny natao taminay tamin'io antenimierandoholona io hatramin'ny hoe élection anticipée. Toa henony rehetra izany, re, ho ho atao 18 izay, tsy olana aminay izany, azo atao amin'izay mahamety azy izany. Fa izao tompoko, amin'io lisi-pifidianana io, amin'ireo olona voafidy rehetra ireo, misy mal élu izany ao. Hifidy ny sénatorial isika, azafady indrindra, hifidy ny sénatorial Les ou grands électeurs. Les grands électeurs, grands électeurs andresana ny eto. Fomba ahoana zany? Mera, ia, mazava be zany. Mera ny conseiller, mal élu nefa nisy. Hifidy ireo. Dia aiza ho aiza amin'izany ny fahamarinan-toeran'ilay mpitondrana, ilay fitondrana satria olona mal élu anie zany no mbola andeha hifidy indray a, no loholona, na ho ataony 18 na ho ahena ny 10 na ho, zay fotsiny aloha. Raha ohatra tazominy ny hoe aa io 18, aa zay moa zany a, manana ny hevitray, nanao soso-kevitra ihany koa zay tokony hihoatra io, zany zavatra rehetra zany, ary zany no anisan'ny nandavanay hoe aa motion de rejet ty a, satria raha hitohy ireo zavatra rehetra rehetra eo mbola hanao referendum koa isika, zany zany efa any ho any manatona daholo, ny lisi-pifidianana ara izao no olana, hihazakazaka makaiza isika ity sa hitondra ny firenena ho any an-kady tanteraka izay mety ho tena sarotra mampidi-kizo firenena tompoko mora dia mora ao anatin'ny adiny iray adiny roa indray andro fa ny manarina firenena aman-taonany tompoko.